Ny firenena rehetra izany no lohahevitra diniantsika tamin'ny herinandro ity, ary izany ihany koa no dinidinika amaranantsika azy androany anasako anao ampitiavana. Ankaravona mandrakariva ary mpiara-midinika namana isany no anolorana ny fiarabana amin'ny faharetanao, ny fandavatenanao, ny fitiavanao ity fandaharana ity, miarabantsika rehetrarehetra any amin'izay toerana maro samihafa misy antsika rehetrarehetra ihany. Na dia lavitra aza ny toerana misy antsika, dia ampifanekekeziny ny fanahin'Andriamanitra kosa isika amin'ny alalan'izao fandaharana izao. Ny tompony hombanao ary ny fiadanany anjaka amponiny tsirairay avy. Andeha ary hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay any an-danitro, naiza toerana misy anay, dia matoky izahay fa eto ianao. Misaotra ny amin'ny fanatrianao isan'andro ny fiainanay, misaotra ny amin'ny fitantananao rehetra. Ankehitriny dia amarana ny dinidinika natao tamin'ny herinandro ity izahay. Mamelany ilokay Andriamanitra, ary aoka ny fanahinao hatrany no hitaridalana anay. Amin'anaran'i Jesosy. Amen. Ny firenena rehetra. Ny andinin'ny soratra masina izay anasako anao ampitiavana dia ny ao amin'ny bokin'ny Daniela toko 7. Daniela toko 7. Efa hitantsika teo amin'ny écran mivezivezy teo izay andinin'ny soratra masina izany. Ny andinin'ny 410 fa andeha tombontsika amin'ny andinin'ny 710. Daniela toko 7 andinin'ny 710 sy 410. Vaikina amin'ny anaran'i Jesosy. Ary mbola nahita tamin'ny fahitana tamin'ny alina ihany aho, ary indro nisy toy ny zanak'olona avy tamin'ny raon'ny lanitra, ary nakeo amin'ny fahagola izy, dia napanekekeny teo anatrehiny, ary nomena fanapahana sy voninahitra ary fanjakana izy, mba hanimpony fokom-pirenena sy ny firenena ary samy hafa fiteny rehetra azy. Ny fanapahany dia fanapahana mandrakizay ka tsy ho tapaka, ary ny fanjakany tsy ho rava. Mahafinaritra mihainao izany teny izany. Ny fanjakany Kristy io resahana io. Ny firenena rehetra ekoaka eo amin'ny fanjakany tsy ho rava mandrakizay io. Tamin'ity herinandro ity, dia nandinika isika ny andohan'ny firenena teto amin'izao tontolo izao misy antsika ity. Nandinika ihany koa isika efa nifidy firenena manokana Andriamanitra. Diniantsika ihany koa ny tantaran'ireo vahoakan'Andriamanitra izay nofidian'Andriamanitra ka nahatonga azy ireo nifidy mpanjaka ho azy. Diniantsika ihany koa ny tantaran'ny fiangonana ankehitriny ka nampianaran'i Jesosy fa izay teo lehibe aminareo naoko mpanomponareo. Ary ny farany no resantsika tamin'ny omaly dia hoe inona no andraikitry ny olom-boafidy amin'izao ankehitriny izao. Samy zava-dehibe ireo dinidinika na fanaovantsika ireo. Mino fa nisy tonantsika lesona sy fampahirezana ireo lohahevitra maro samihafa ireo. Fa androany dia misy andalatsoratra nosoratana mpanompo vaviny tompo anankiray no mba saiko mba ho saintsaintsika ao amin'ilay boky mitondra lohateny hoe hery mifanandrina, pejy 720 ka hatramin'ny 750. Andeha mba ho vakiko aminao izany andalatsoratra izany. Ry mpiara-midinika namana, tsy kelikely. Miafina ary mangina aloha vao mivelatra kokoa, araka ny fananany hery sy mpanohana no anohizatra ty zava-miafiny tsy fankatoavan-dalàna ity sy ny asa fampifiliana izay ataony. Mila tsotsapa intsony ankehitriny ny nisy koa ny fomba mampanao jentilisa eo amin'ny fiangonana kristianina. Nefa raha vao niato ny fanenjehana ary nahazo lalana hitondrova sy tany amin'ny lapan'ny mpanjaka ny fivavahana kristianina, dia natakalo ny fiangonana ny renarena sy ny avonavony ireo mpisorona sy mpanompo sampany fahatsorana sy ny faneveteny Kristy sy ireo apôstôly ary koa ny fitakian'ny tenin'Andriamanitra.
mampalahelo zany fa rehefa tafiditra ny fandray tendro ny fiangonana sy ny fanjakana tamin'ny andro Constantin dia adino tanteraka ny fanitretena ny Kristy fa nanjaka tao ny rendrarendra sy ny avinavina ary ny fomba mpanao ny mpanompo sampy. Amin'ity andro an'ity miantso anao Andriamanitra andao averina amin'ny laon'ny ny fiainan'ny fiangonana. Ary tamin'izay fotoana izay, tamin'ny fotoana io dia nandroso aingana ny asan'ny falitony, nanjary mpandresy ny fanompoan-tsampy zay toa resy, ary dia teo toa ny feny fiangonana ny toe-tsaina izy ireo, ny foto-keviny, ny fomam-pivavahany, ny finonoam-pona ka tafaray tamin'ny finoana sy ny fanompoam-pivavahany ireo izay milaza mpanaraka ny Kristy. Mampalahelo zany. Tafiditra teo anivon'ny fivavahana kristianina ny fomba fanaon'ny mpanompo sampy, ny fomba fanaon'ny jentilesa. Tamin'ity andro an'ity kosa nefa nandritra ny herinandro dia manana andraikitra ilay vahoaka no fidiana, manandraikitra izao sy anao. Inona andraikitra? Hivavaka ho an'ny firenena rehetra. Inona andraikitra faharoa? Ho fahazavana amin'izao tontolo izao. Inona andraikitra fahatelo? Miantso ny olona Andriamanitra rehetra hiala amin'izany faharatsiana izany ka hiverina eo amin'ilay fiangonana izay naorony Kristy fa tsy naorony olombelona ka mampifangaro ny marimaritra iraisana amin'izao tontolo izao. Tompony hombanao, hitantana anao ka ilay fanjakana izay aorony Kristy, ilay fanjakan'Andriamanitra izay ho avy tsy ho ela, hoy izy hoe indro nisy toy ny zanak'olona avy tamin'ny raholanitra. Jesosy izany ho avy eny amin'ny raholanitra, ilay tompony fiangonana, ilay nanorina ny fiangonana, ary izy no mpanjaka mandrakizay ary ny fanjakany tsy ho rava intsony. Andeha izany no ifantoha ny fanantenako indray sy ny fanantenanao. Andeha izany no mba hanjaka eo anivon'ny fiangonana izay misy antsika tsirairay avy, ka hiala ao amin'ny fiangonana izay hevitra rehetrarehetra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Vahoaka ny sitrapon'Andriamanitra no hanjaka eo amin'ny fiangonana izay misy antsika tsirairay avy. Dia hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra rainay io, misaotra tamin'ny herinandro izay nomenao anay, nahafahany nandinika ny amin'ny firenena rehetra sy ny fiangonana ary ny vahoaka izay nofidianao. Irinay Tompo mba hiverina amin'ny laon'ny tony teo aloha ny mahafiangonana izay nofidianao anay tsirairay avy, satria avy aminay no hitahina ny firenena rehetra. Ampio zahay hiala amin'ny marimaritra iraisana. Ampio zahay hiala amin'ny fanao jentilesa maro samihafa, ary ampio zahay hiala amin'ny fanaon'ny mpanompo sampy. Ampivereno aminao zahay Andriamanitra, ampivereno ao amin'i Jesosy sanakao zahay. Kehitriny ary dia tonam-bavaka izao mpiara-midinika izao, ianao ny homba ny fiainan'izy ireo tsirairay avy sy izay mahakasika azy. Ny fanirianay raha sitraponao dia mbola hiaona indray zahay amin'ny fandarana manaraka. Ny vavaka tonoina sy agnatana aminara Jesosy rery ihany. Amen.